Indray alin'izay, teny amin'ny toeram-pilalaovana anankiray no nahatazanako Tinay an'i dadabe anay. Vehivavy iray nianana, efa godraky ny hadalana no nisakambina azy tena nigagana. Fahotany ve izany sa tsia? Raha toy ny very indray dada mba hanao fitia. Nenibe Natana tsy mahalala izany adala. Ny hevitra feno amin'ny diavolana izy no mitantara angano sy milalao amin'ny ankizy. Dada nenibe, diso nenibe, dadabe amin'izany miezaka ihany aho mba manararaotra farany manohy ny tantarany. Na izaho aza mba menatra nefa moa miezaky ny hamantatra, miezaky ny hamantatra ny fiainan'ireo lay antitra. Ny afaka adoray dia indro i Dada fa andeha hody amin'izay. Ny fandeha ataovy me, ny tarehy feno loko be, taitry ny be dia nioraka, nahita sotro be dia nitoraka. Taitry ny be, oh savoky ny be, dadabe amin'izany efa milamila ihany aa, jerena ny poketra sy tambola rehetra e. Teo vao mipetraka ny fanontaniana, nankaiza ny forotra nozaraina sanariana, valiny nomen'i dadabe dia sady zaraina nariana. Ary mbola mifaritana sady nozaraina marina e. Ary nifarana tamin'ny hoe. Sady nozaraina marina. Efa tsy fisehoana an-tsehatra voalohany intsony ity fa tena efa spectacle. Ay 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 ay. Resy e. Resy zay. Tena Mifona e. Tena mifona e. Te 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 ah. Voatoraky ny sotro be tsika e. Te Tena resy dadabe e. Ah ndray. Zany mihitsy ve feeling amin'ny finoana ve ohatrohatran'izany jeneraly izany foana sa dadabe jeneraly sa? Afaka manao zavatra hafa koa. Hay le ty e! Hay mbola afaka manao hafa koa! Mahafinaritra e! Tena tsara rangah le feeling mahafinaritra a! Le inona moa ty izy teo? Le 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 attitude le personnalité anao anatin'le izy mihitsy zany tena hoe tonga de ohatran'ny hoe i finoana mihitsy no mitantara an'izay hira izay fa tsy hoe jeneraly na iza na iza, ohatran'ny tonga de finoana no mitantara. Izay itondran'ny finoana azy dia miaiky manaiky miaiky manaiky ny olona rehetra. Tena bravo, tena zavatra ngeza be ny anananao, misy personnalité be mihitsy finoana. Dia tena tazomy izay an, dia tohizo fa raha zany ohatr'izany toa tsy hitako intsony. Miala tsy mihira intsony amin'izay fa tsy mety intsony. Andray. Efa dadabe sy bebe daholo. Tena raha izany no mitohy marina dia mety tena hangina amin'izay mihitsy fa efa misy ny relève rehetra ireo fa tena mafotapotaka. Ny tena Ny impressionner anah tao anatin'ilay izy an, matetika ny mpihira zany rehefa vita vita le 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 hira dia ohatran'ny hoe mi-se lâcher, hoe mi-se lâcher fa ianao an. Tena hatramin'ny farany mihitsy ianao tena nijoro, dia tena jerenao tsara, tena hoe niakatra teo mihitsy ny Patricia zay vo se lâcher izy, tena hoe tazominao mihitsy zany le attention an'le public e. Zany hoe ny tantara izy ara-peo ny masony ny fihetsiny tena raha nisy sotro be tany dia tena voapalany sotro be mihitsy ny teto aloha teto. Tena enjana ka, enjana tena o, tena spectacle ty. Nisy nangala bisy mihitsy ny tatsy ananana tasy hoe bisy e, bisy e. Tena tsara. Za mino koa hoe misy olona ao ambadika ao mato iza daholo indray le coach ao ambadika atao sa tsisy? Sao de efa ny fokontany ray manontolo mihitsy no mampianatra ao ambadika ao am'ireny sa? Iza mampianatra anao manorana ao ambadika ao? Tsisy, tena efa tena ao anaty. Aza manao an'izany kosa finoana, tena tonga de ndrirery mihitsy hoe mikaroka an'ireny rehetra reny. Ie. Andrendreny. Ho ana manokana, ankoatrany hoe hita mihitsy le tantara tantarainao le izy, de velona mihitsy le tantara, de sotro be voabalaka, sotro be. Ankoatran'izay tena ianao ve ty Elvis Presley, mijery any Elvis Presley ve ianao? Tsy haiko, amin'ny YouTube. Tsy mijery. Satria Tsy mahatonga ana miteny fantatray zany, tsy fantatray zany. Satria le expression zay tena misy expression ataonao foana mana hoe iza fa fanao ny Elvis Presley zavatra iny, de nefa le izy miteny be. Tena ankoatran'le fahaizanao mihira, le scénique hoentinao, ny tarehanao mihira an'le izy, tonga de voatantara azonay daholo le tononkira rehetrarehetra, mipita be mihitsy le zavatra rehetrarehetra. Misaotra. Misaotra.